Miaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity alahady fahafolo ny volana marsa ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola heniky ny fahasoavany sy ny famindrampony mandrakariva. Alohan'ny hidirantsika ny amin'ny mofon'aina anio dia hivavaka isika. Ry Anay tsara indrindra an-danitra ô, mbola velom-piderana Anao izahay satria afaka mandray ny fahasoavanao sy miditra ao anatin'ny herinandro vaovao indray ankehitriny. Mino sy matoky izahay fa efa mialoha lalana anay amin'izany Ianao ary ny irinay indrindra dia tsy hahasaraka Anao izahay satria tsy afa-manao n'inon'inona izahay rehefa tsy eo Ianao. Fa afaka mibata ny fandresena kosa izahay rehefa miaraka aminao. Koa meteza Ianao Tompo ô hamoky zava-tsoa aminay amin'izao maraina izao. Ny kivy ampaherezo ary ny malemy meo hery, ny mitanondrika ampitrakao ary ho taratry ny fahamasinanao anie izahay. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe vokisana amin'ny fahamarinany. Alaina Matio toko fahadimy andininy fahaenina manao hoe, Sambatra ny noana sy mangetaheta ny fahamarinana, fa izy no hovokisana. Amena. Ny fahamarinana dia fahamasinana, fitoviana amin'Andriamanitra. Ary Andriamanitra dia fitiavana. Fifanarahana amin'ny lalàn'Andriamanitra izany. Fa marina hozy izy ny didinao rehetra, ary ny fitiavana no fahatanterahan'ny lalàna. Ny fahamarinana dia fitiavana, ary ny fitiavana no fahazavana sy fiainan'Andriamanitra. Ary miseho miharihary ao amin'i Kristy ny fahamarinan'Andriamanitra. Koa mandray ny fahamarinany isika. Tsy amin'ny ady mahamay sy mandreraka tsy akory no azahoana ny fahamarinana, na amin'ny haben'ny vola atolotra mbamin'ny fanatitra atao, fa omena maimaimpoana ho an'ny fanahy noana sy mangetaheta rehetra handray azy izany. Hoy ny teny hoe, He ianareo rehetra izay mangetaheta, mankanesa amin'ny rano ary ianareo izay tsy manam-bola, avia, mividia ka homana, nefa tsy amin'ny vola na amin-karena. Hoy ny Isaia. Fahamarinana avy amiko, hoy Jehovah, ary izao ny anarany izay hanononana azy, Jehovah fahamarinantsika. Izany rehetra izany dia manamafy an'izany ny tenin'Andriamanitra rehetra. Tsy misy olombelona afaka hanome izay zavatra afa-po ny fanahy noana sy mangetaheta. Fa eo kosa Jesosy manao hoe, Indro, efa mitsangana ao am-baravarana aho ka mandondona. Raha misy mihaino ny feoko ka mamoha ny varavarana, dia hiditra ao aminy aho ka hiara-misakafo aminy, ary izy amiko. Arakaraky ny hitomboan'ny fahalalantsika an'Andriamanitra no hisondrotan'ny marika irintsika hotratrarina amin'ny toetra mendrika sy hamafisan'ny hetahetan'ny fanahintsika hitovy aminy. Amin'izay dia misy hery avy any ambony mitsena ny fiezahantsika hanatratra ny toetran'Andriamanitra, ka miloa-bava ny fo mangetaheta manao hoe, Miantombena amin'Andriamanitra tokoa ianao, ry fanahiko, fa Izy no antenako. Izao no fitalahoan'ny fo mandrakariva hoe, Omeo bebe kokoa, Tompo ô, dia mamaly kosa ny fanahy manao hoe, Indro, omeko be lavitra ianao. Sitraky ny Ray ny hitoeran'ny fahafenoana rehetra ao amin'i Kristy, ary ianareo, hozy Izy, dia tanteraka ao Aminy. Ao amin'i Kristy noho izany no misy ny fahamarinana manamarina sy ny fahasoavana manamasina. Ao amin'i Kristy, rehefa mitoetra ao aminao Kristy ary ianao mitoetra ao amin'i Kristy, dia ilay fahamarinan'i Kristy no lasa fahamarinanao, ilay fahasoavany no lasa fahasoavanao, ary Izy ilay manamasina dia ho lasa masina ihany koa ianao. Afaka manantona Azy ny olona rehetra mba handray ny fahafenoany, ary isan'andro isan'andro dia havaozy mandrakariva ny fanoloran-tena mba tsy hahavery hevitra anao ny amin'ny zavatra rehetra manodidina, satria efa olona afaka tokoa ianao. Amena. Vavaka isika, ry Rainay tsara ny an-danitra ô, mbola misaotra Anao izay ny amin'ny teninao amin'ity maraina ity. Misaotra Anao izay manaiky handray anay, indrindra fa amin'izao fahalotoanay izao. Mangataka Aminao izay mba hitoetra ao am-ponay Ianao. Havaozy izahay ary aoka izay tsy nambolen'ny tananao anatinay ny hofoananao. Mangataka Aminao mba hanome anay hery, hery izay mety tsy araka ny eritreretanay mihitsy aza. satria fantatray fa mahasoa anay Ianao. Ary omeo ny hery ihany koa izay entinay miady indrindra manodidina anay rehetra. Betsaka ny manenjika, betsaka ny manaratsy, fa Ianao kosa no ifalianay satria ampy ho anay ny fahasoavanao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen.